Feno fandrika Dia hanaraka anao N'aiza n'aiza Averina indray mandeha andininy voalohany Ry Tompo Aza adino an Manara-maso ny fonao Andriamanitra zao Tena amin'ny fonao ve zany izany sa mandainga ianao? Dia hanaraka anao na aiza na aiza na aiza na aiza Jesosy Nao ahy tondanao ahy Aiza n'aiza re Hitarihanao ahy Anara Andino fahatelo farany Zao ny riko Mpamonjy ô Tehirizo ahy etsy aniasy Alléluia. Averina indray mandeha ny andininy fahatelo. No iriko ry Mpamonjy ô, tehirizo aho e, tsy haniasy. Andan'ny fitaomana entin'ny otaka hanaraka anao n'aiza n'aiza. N'aiza n'aiza re ny Mpamonjy mamiko hitondranao ahy. Enga anie mba tena ho izany tokoa. Ho tsotra isika tsirairay avy ka hanaiky ny fitarihan'Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika. Andao ary hamafisina amam-bavaka izany amin'izao fotoana izao. Raha tena vonona marina ianao dia izao, hamafiso amin'ny vavaka, ataovy toy ny voady mihitsy an, eo anatrehan'Andriamanitra amin'izao hariva izao ny mba hitarihan'Andriamanitra ny fiainanao.